Sekretera mpitendry masinina. Nosoratan'i Vahandanitra. Andrenesanareo an'i Clotilde. Rahety. Aimé. Tsilofo José ary ny mpanoratra. Mpandray feo. Aribert Rakotovao. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Félix Ramanantsoa. Zanabola. Ahoana e? Mba teritery kely hoe ato amin'ny rango mainako ato fa misy manita maharary ahy mafy mihitsy ko. Ndry, fa naninona ry olona e? Ka hoe vohon'ny batabata entana aho tany am-piasana androany ka angamba izay mihitsy no nahatonga azy izao. O ry Jaomanana a! Fa mibatabata entana indray angaha ny raharaha ataonao any am-piasana? An? Angaha ity intsony e? Ndry! Efa asa fitadavam-pivelomana izy ity ka dia atao ahoana fa. Fa ataoko ity sekretera mpitendry machine mpitan-tsoratra no voalazanao fa asa nidiranao tao ka nahoana no hanjary hibatabata entana tahaka izao nahy ianao ka. Izany mihitsy aloha no tena titre nidirako tao e! Ie. Nefa hatramin'izay dia hum. Dia ahoana e? Tsindraindray foana aho vao mba omen-dry zalahy machine hotendritendrena ao. Huntsy. Fa dia nanjary irakiraka sisa no asako sy izany mibatabata entana izany. Ka iza indray izany no manao ny sekretera mpitendry machine sy mpitan-tsoratra? Any izay Bodosoa izay e! Andre kiakiko! Dia izy izany no manirakiraka anao sy mampibatabata entana anao toy izany e? Ie, ie! Toy inona ilay Bodosoa? Any izy e! Hein? Zazavavy. Atao hoe zazavavy nefa koa efa vehivavy, efa vehivavy. Efa vehivavy maninona e? Mitovitovy amiko izao ilay izy sa? Atao hoe mitovitovy aminao? Atao mitovitovy ihany e! Nefa koa. Nefa koa maninona e? Iza no tsara tarehy, za sy izy? Iza no tsara bika? Ilay izy? Sarotra e! Aoka hijanona eo ny amin'iny fa. Hivadika atidoha faty. Zany ve dia ekenao hanirakiraka anao sy hampibatabata entana anao e? Nefa za aza eto mila tsy hahazo anao mihitsy haniraka na dia hikopaka afo akory aza. Ka mpiasan'olona anie ny tena e! Mpiasan'iza ry Jaomanana? Mpiasan'i Botsoa? Hum. Maninona no tsy lazainao amin'ny lehibe ka? Nahoana izany Botsoa izany indray no ndeha hoe omeny ny toeranao? Efa niteny tamin'ny lehibe ihany aho e! Eh, dia ahoana osa? Efa saika ady tsy vita. Nefa dia tsotra ny teniny tamiko. Miadana loatra hono ny fitendriko masinina ka ela vao vita ny asa. Hay kosa! Hum! Dia mazava amiko ankehitriny. Hay tsy sekretera mpitendry masinina akory ianao fa ampy fotsiny a! Zanabola. Io mizanazana-bola foana io. Tena sekretera mpitendry masinina mihitsy aho fa mba asio fieritreretana kely a! Hum! Ny tanako sy ny tanan'i Bodosoa kosa ve dia hitovy? Fa ny tanan'ilay Bodosoa tanana maninona ary ny tananao koa tanana maninona ka? Hein! Ianao ity! Ny azy ny ratsan-tanana manifinify, maivamaivana ny loha ratsany, izay indray tsokotsoko kely mahafatifaty. Ny ony amin'izay a, mbola miloko daholo indray. Ny ahy jereo. Dia eo tokoa hoe eh! Koa ny tananao tokoa moa ity domelomelona iriko. Huh! Zay indray ity loha ratsan-tananao bitolotolo mitalesaka ohatry ny an'ny varikako. Ry olona e! Ary zao koa aho vao mba nahadinika an'izy ireto. Huh! Soa ihany f'efa vita ny raharahantsika. Eh! Fa nahoana? Fa nahoana? Ka izao kosa ve ry Jaomanina dia mendriky ny tanana hitendry masinina? Eh! Fa mendriky ny hitendry inona aminao? Asa! Hitendry valiha aza mbola mampieritreritra. Adredredredre! Tapohy rano kely ny vava ry Zanabola a! Eh! Tapohy rano kely! Tanana mba efa nahavita be tamin'ny fiainanao ihany ange ity tanako ireto ry Zanabola e! Fa za angaha moa mandà an'izany e! Fa tsy natao ho sekretera mpitendry masinina mihitsy! Mandraindray sy mikasikasika entana ny sahaza azy. Ka raha za ianao dia manova asa fa tsy mba ho velona na oviana na oviana isika roa raha ity ho sekretera mpitendry machine ity ihany ny lohateny ho entinao ka. Hum. Satriko mihitsy anie izany ry Zanabola fa. Efa mba tena reraka mihitsy aho amin'ny asako ao am-piasana ao e. Nefa asiana anao tao. Ka asa inona moa fa tsy nikasika entana ihany ka? Enao zany ko toa manao resaka aller retour mihitsy marina ka. Fa nahoana e? Nibatabata entana ny uelako ka mbola tedavinao hikasikasika entana ihany indray aho zany an? An, aleoko ihany ho sekretera mpitendry masinina ka. Ka raha mbola ho izany ihany anie no lohateny ho entinao hitady asa hafa tsy hahita mihitsy anie ianao e! Aleo ihany ny mihazona ny asanao ao am-piasana na manao izay hiverenanao amin'ny toerana maha sekretera mpitendry masinina anao. Aa, nefa raha mbola ao koa ilay Bodosoa iny dia tsisy hevitra mihitsy satria io no nampitazoniny ny toerako. Hum, izay koa no lozako. Raha afindran'ny lehibe toerana izy io izao dia izay indray aho vao tsy maintsy ho sekretera mpitendry masinina. Aa, tokoa moa o! Hum. Hono ary Jaomanana a! Nahoana moa raha mba andao asaina karakarain'i Neny Patsy izay hamindrana toerana an'izany Bodosoa izany a? Aoka! Tena hevitra mamirapiratra. Tena mety mihitsy a! Nefa. Nefa ahoana indray ka? Toa renin-jaza fotsiny anie ilay Neny Patsy e! Toa mahita sady mahay ihany koa hono izy k'enao ty. Aa! Izay fahaizany miafina any angaha fa irery aza ianao nikarakara tena tany aminy mba hoe hitejo aza toa tsy hita izay teo hatramin'izao ko. Za kosa anie no nasainy niverina tany hijery ny valiny fa tsy tafaverina tany intsony kosa aho e! Za no diso fa tsy izy mihitsy ka. Ka raha izany. Andeha ve e? Andao ary raha ho any sady hihaino izay valiny momba anao koa e! Ndao ary e! Mba lalina reto izany ry zanabola. Marina moa? Dia izao ve re tsy vao mba hitsidika an'i Neny Patsa? Ah, izao vao afaka koa. Ah, ndray, loza izany. Efa vao vita any izany? Za ato mimenomenona ery hoe mba nankaiza ary k'ala ratsy iny. Ka tsy hita anie ry Neny Patsa fa be dia be ilay fahasahiranana teo eo izay e. Ka na dia sahirana toy inona aza retsy. Sa kosa, asa, tsy navelan'ialahy haka aty amiko intsony izy ry Joe manana a! Izany no tena marina. Eish! Inona no misy an'izany eo ry Neny Patsa fa ny hakamono no betsaka, satroka ravezy tsy mitozo aminao aty foana. Ka nahoana kosa moa raha mba nentin'ialahy naka aty foana izy ka? Shh! Ee, tsy handeha asa aho izany ry Neny Patsa fa izy no ataoko anton-draharaha ho entina aty. Eish! Dray, ny tenin'izany ihany ialahy ry Jomanana. Hum. Zao hoa e, misy zana-drahavaviko hoa tafiditra ao amin'io trano fiasan'ilahy io, ka asa na mifankahalala ianareo na tsia? An? Fa eny e, ao no tafiditra ao aminareo mihitsy. Zana-drahavavinao hoe ry Nenipatsa? Eny hoa, zana-drahavaviko. Efa nizaha azy hatraiza hatraiza ka zay vao mba nahita. Izy kosa aloha manana diplôma, asa na roa angaha na telo ilay izy. Hay a! Toy inona izay ry Nenipatsa? Any izy hoa, hum, vavy matombotombona baribary maso izay, hum, misy tandra kely eo amin'ny laingotrakolany. Petsapetsana jefijefy iny izy e! Hum, iza moa ty anarany? I Bodosoa no anarany e! Ie e! Toa ao tokoa izy ko! Eny e! Tafiditra ao izy hoa aminao! Za moa mbola tsy tafahaona taminy koa hatramin'izay fa toa hoe olona tsy dia havanana amin'ny asany loatra angaha izany filohany ao izany ka nitombo be ny raharaha dia tsy vita! Kinanjo nony tonga izy, potro izay no nanaketsaketsehana azy ka ianao angaha inona? Any ka tiany le lehibe aok'izany hono izy ka no le olona nisoloany ny toerana koa angaha hono izy izany dro navarin'ny lehibe ho irakiraka sy mpibaty entana ka asa na marina koa izany na mba be filaza koa ikala ratsy iny e. Marina ve hono izany hoy Neny Patsa sa tsia e? Tsy miteny izato ianao e? Ie, ie, tô marina tokoa ilay izy io ko, ie e. Atao misy an'io tokoa ao e! Zany hono hoa e! Nihambo sekretera mpitendry machine hono le olona nefa de tsy nahavoa akory! He! Nampalelo anie re olona e! Zao dia tsy maintsy hitambozotra hatramin'ny karama ho raisina. Loza anie izany e! Eny ika! Ka ahoana hoe zato aton-drianareo roa? Ka inona moa ry Nenipatsa fa. Dry! Ary toa mifampijery fotsiny re taky zafinareo e! An? Ka tsy izay na izay lazaina fa izaho indray no vandravandrana eo. Ka inona anefa no lazaiko amin'izany eo e? Lazao retsy e! Manafintohina koa ity. Ka ndao raha hody rehefa tsy hilaza e! Fa inona ary ty mahazo an'izy roa reto? Ndry! Fa saika haninona aty fotsiny ary ianareo reto e? Ah, tsy izany mantsy ry Nenipatsa fa i Zanabola no, no. No manao ohatran'ny midridridridry izany izy rehefa amin'ny alina e! Andray izany mba laingan-dozanao ry Jaomanana! Midridridrinao maninona koa rehefa amin'ny alina? Izy kanjo no milaza fa manita hono any amin'ny rangomainany any matin'ny fibatana. Ndry, ndray, fa nibaty inona? Ah, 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 tsy mibaty inona mihitsy aho ka! Inona moa no teo bataiko ao, inona no teo bataiko ao e? Ny, ny amin'ilay ihany no e! Ilay, ie, zay vao tsaroako. Momba ny hisian'ny zaza ry Nenipatsa. Hay ve, zay avy ka dia efa. Ndray! Loza koa reto afitsokareo roa reto ko. Zao retsy e, ny amin'io retsy ry Zanabola a! Amin'ny volon-dry no hisy famatarana. Jereo fa raha vao misy mipika tokana ny volon-dry dia fambara izany fa hitoe-jaza ndry. Zay fotsiny ihany! Ah, hipika tokana amin'inona moa izany ry Nenipatsa? Hisy fotsy anankiray maningana ny volony e! Hay ho anganiko. Ka tsy efa miketrona izy amin'izany? N'inona no miketrona? Ka hoe efa antitra ka inona no miketrona? Fa angaha mihevitra ny hanary ahy anao rehefa antitra ka? An? Ee, misary adala mahintsy ny anareo reo reto ka! Marina moa? Zany akory tsy milaza hoe rehefa antitra e! An! Aa, ary mandana amin'izay nareo mandeha amin'izay ka! Mandrebireby fotsiny. Hahita kely ahy io rehefa tonga any an-trano any tokoa marina moa. Ato amin'ny patsa tsy hita izay atao ka any an-trano vao ho hita. Marina moa tsy dia samy izao mbola tanoranora izao dia oka samy mila ho azy ry Jaomanana a! Hum. Efa manangasanga ny hevitrao fa rehefa antitra dia hipitika ianao. Aa, ianao koa anie mandray tsy raisina ry Zanabola e! Ntsy! Izaho angaha vao nilaza an'izany taminao ka! Fa inona no dikan'ny teninao hoe miketrona ka? Fa angaha efa fantatrao fa hiketrona aho? Aa, tsy hiketrona akory ianao fa i Neny Patsa no mpilaza bobo sy fasitara ery. Ireny ka dia dokafana fa dia hoe mahay e, mahavita e. Naonao koa tsy lazaina hoe iray mpaminany lehibe. Nahoana izy no nilaza abobo sy fasitara aminao e? Nahoana no tsy abobo sy fasitara e? Aiza nisy izany hoe rehefa misy fotsy tokana ny volonao vao hitoe-jaza ianao? Izany no lazaiko. Ela an-tany, ela an-danitra. Taiza no misy an'izany? Tanora tsy hibi tsy hibaka, antitra vao hikapilakapa. Fa angaha zany ry likely loha ty milaza fa hoe rehefa antitra? Antitra ianao zany zao an? An? Ha? Antitra ve ianao zao an? Nahoana no antitra? Nahoana? Ka no efa misy fotsy tsy latsaky ny dimy nge zao ny volonao e! Azafady a! Eny ary, milaza inona ireny araky ny fihevitrao? Tsy milaza fahanterana akory? Azafady, azafady, Tsy milaza fahanterana anie ary fa milaza karazana avy amin'ny razambe tsy fantatra tany aloha tany an! Ka karazana inona izany nareo mianakavy? An! Karazan'ny fotsy volo tanora ry anona an! Fa ho karazana inona indray izay aminao? Sa sa heverinao ho karazana inona an? Sady karazan'ny mpihambo toy izao sy toy izao nefa lainga be fotsiny. Sekretera mpitendry masinina aho hoe sekretera mpitendry masinina. Nefa ny potsipotsirin'i Neny Patsa nilazany fa hoe olona tsy havanona ka navariny lehibe ho irakiraka sy mpibaty entana. Nivandravandra fotsiny ohatry ny voamason'ondry torana ny mason'ity teo tsy nahateny akory. Tss! Inona koa ity Neny Patsa anao? Iza hahalala an'izany raha tsy ikala Bodosoa Bodosoandoza iny no nilaza taminy? Huh! Iny koa ny lozako. Efa saiky hisombisomby hilaza taminy momba ny hamindrana toerana an'i Bodosoa aho. Kinanjo ny azo no tonga mialoha. Soa ihany fa tsy niteny fa saika afa-baraka teo tokoa moa marina. Ie, soa ihany mihitsy ka. Saiky tsy henoko daholo ny zava-miafina momba anao. Fantatra avy hatrany izany izao fa hihena ny fihinanana amin'ny faran'ny volana manaraka satria ho karaman'ny sekretera mpitendry masinina naongana. Tena afa-baraka mihitsy marina. Afa-baraka mihitsy. Aoka mba tsy hitsara mba tsy ho tsaraina ry zanabola a. Inona koa? Na ny hanambady olona toy izany aza mahakelikely fisainana. Asa koa na mbola hahavelom-bady aman-janaka izy amin'izato karama maha mpibaty entana azy na tsia. Mino aho fa mbola haongana tsy ho mpibaty entana intsony koa izy ka. Aa fa efa olona inona mihitsy aloha no fiheveranao ty ahy ry zanabola e? A! Olona motraka? Mitovitovy amin'izany mihitsy. Vao manomboka azy ity ny fibatana entana efa velona ny hoe teritereko kely any amin'ny rangomenako any ry zanabola fa misy manita. K'indrindra rehefa atsy ho atsy ho vitan'ny teriterena intsony. Eh! An! Dia ny zao raha mbola manan-kevitra ny ho vadinao ihany aho dia tsara ny hidirako hianatra ho infirmiera ka. Loza izany marina. Zanabola. Ny amin'ny ahoana? Tsy te hanao io asako intsony aho aloha e. Ary hono aho, maninona raha misy ihany ny vola atao akalazy amin'izany fianarana infirmiera izany? Nahoana raha mba ataoko akalazy andalinako fahaizana ho tena sekretera mpitendry masinina mihitsy? Marina e! Roa volana ihany aho raha ela dia Ataoko fa tafavoaka mahazo an'izany ny fahaizana izany dia ho be ny karamantsika. Teniteny foana. Vola hohanina aza eto manahirana ka akalazy a akaolazy. Dry ka vola aiza no nokasainao atao akalazy hianarana ho fermier e? Angaha moa vola avy aty amiko? Fa izany hoe saika hitaditady mpiantoka any ho any aho. Aa! Marina tsy tena efa mivadika ho biby mihitsy ity raharaha ity letsy ry Jaomanana fa mihever ialahy. Marina e! Hivadika ilay hany tokana nitiavina teto an-tany. Eh! Hivadika ilay nanome toky hiara-dalana eo amin'ny fiainana na amin'ny mamy izany na amin'ny mangidy. Eh! Hivadika ilay nilokaloka teo amin'ny alitara masina fa hoe. Ho nofo iray ihany izy roroa, ankehitriny dia nivadika ka nanjary hoe ho nofo roroa ihany izy. Marenina ry Jaomanina f'aza manao rediredy ny tsehontsehoana eo ah! Izay e! Vahiny ô! Vahiny iza ô? Vahiny mahafinaritra ô! Iza no anaran'ilay vahiny mahafinaritra ô? Fa ianao ty ve ry Zanabola dia efa olona adala mivadika atidoha mihitsy a! Inona no dikan'ity mifampiantsoantso ohatry ny gaigy ity? Fa angaha efa olona fantatrao sy mifankahazo am-po ao aminao izany izao vahiny mandondona ao izao? Dry, iza koa no mahalala na iza izany na iza fa efa samy mifampiantsoantso aloha ka! Ka raha tsy olona tsy efa mifanerasera aminao ve ianao hanao fiteny toy izany e? Izay ny masonao mandrimandry ery, ny feo indray mihengotingoty manafintohina. Ioo! Ary nahoana no tsy ampandrosoinao izy io e? Marina raha tsy te fahako ny tontolo ity. Tsy mba maharitra intsony marina tokoa fa tonga dia mivaky ny varavarana moa. Oadray! I maro marina! Izaho ihany. Mandrosoa se ry Marovelo. Andray! Izaho ihany ka. Mba sambasamba indray ity vao mba tonga taty aminay maro e! Izany eh? Marina a! Ka tsy hita moa izy ity fa zao vao afaka fa zao niarahaba moa izy ity tsy vita ka dia efa mihorakoraka ry zanabolako ka manahoana re ry zato izy e! Manao se ry Jaomanana, manao zao. Salama tsara zao ihany. Hum. Mahafinaritra izany ka. Fa i Jaomanana aloha dia io izy e. Maninona? Tsy niasa hoa izy io zao telo andro. Tsy niasa mihitsy izy io fa nanao ohatry ny voan'ny fivalanan-dramijanan'ika. Izany ve? Ooh dredredredredredredredre. Tandremo izany ry Jaomanana fa tena ratsy. Marina moa ka amin'izany mivalana izany efa namonjy dokotera sao dia mitambavy fotsiny indraika vao mainka. Izany hoe. Ohatran'ny nivily kely ihany aloha ny filazan'i Zanabola azy e! Fa ahoana? Izany hoe nisy aloha ny fivalanana Ein! fa nanao ohatran'ny nanavinavy kely fotsiny ihany koa aho e! Hay! Hay ve izany e? Ka efa mba manao ahoana izao? Efa mba azoazo? Efa mba eo ho eo ihany aloha ry se a! Efa mba eo ho eo ihany. Ay kosa, ay kosa! Fa eny iky ry maro. Handray ry ty ty maro e! Zao sisa e! Aiza koa ny hoe zao sisa? Nanjary tovolahy. Ndry! Efa. Tonga amin'ilay fitenin'ny ankizy ankehitriny hoe bogany be an! Izany ve? Marina e! Adray ary zanabolaka! Yes. Tena mba ohatran'ny an! Sao anà se ry Jaomanana? Nahavoa ihany se aloha ka! Nahavoa marina se nahazo an'i zanabola aloha e! Ny an'ny maro any izao tsy efa mandroso be ery ny fiompiana? Ay, izay kosa aloha dia ao e! Efa nahavita trano lehibe aza aho izao. Marina hoe? Hay sambatra akia mariko. Eh? Mbola tsy manambady anefa ô? Humm, tsy maika amin'izany. Fa izany hoe zao, raha mahita metimety ho ahy aloha zanabola dia dia ohatran'ny raikitra ihany aloha. Marina? Ie, nefa kosa moa raha tsy mba mitovitovy amin'ny zanabola ihany aloha dia tsy mba tsy tsy tiako mihitsy aloha e. Tena marina mihitsy ve izany e? Marina e. Vitako koa ange e. Izany a? Tsy zahavana dia izao fa mi. Hono aho aloha e! Inona aloha ty ho arosoko any maro fa efa revon-dresaka fotsiny eto isika e! Ah, tsy horosona n'inon'inona akory mihitsy aho marina fa maika mbola hamonjy fotoana aman'olona koa ange aho izao e! Fa izao e, misy tomobile mbola mbola toa hoe tena vaovao be mihitsy hoa amidin'ny tompony ka saika ho azoniko atao fitateram-bokatra dia fitaterana any amin'ny fokontany ihany izy io amin'ireny famatsiana ireny ka asa raha. Andray! Ie! Hay kosa ity maro ity efa tena tremalahy mihitsy ankehitriny a! Aiza kosa ny hoe tremalahy eo e! Hita eo e! Marina e! Sady mitsidika moa aho nitondra an'ity taratasin'i Dadalobo ity ho anareo e! Eny tokoa Ty. Andray! Fa manahoana aloha izao i Dadalobo izao fa dia efa variana fotsiny amin'izato maro koa hatramin'izay teo. Ao, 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 salama tsara ao. Mampamangy indrindra hono ary. Aoka aloha handeha amin'izay fa efa tena taraiky be any aza ry olona sao dia. Ary maninona raha miverina misakafo atoandro aty maro vao manainga e? Aa. Tongava moa akia misakafo aty a! Misaotra mihitsy aloha fa misaotra betsaka mihitsy fa tsy tsy hahaverina hisakafo aty intsony aho marina fa satria efa mbola be koa anie ny raharaha miandry any an-tanàna any ry olona fa tsy dia hoe mipetrapetra-potsiny, mamboly, Ka mba miompy. tongava ary akia mitsidika matetitetika. Eny e, eny e, raha vao miakatra aty aho dia tsy maintsy mivily fa aza malahelo foana nareo e! Ka ndefa dia veloma ianareo aloha e! Veloma ry Jaomanana fa iseho ato mbola kamo miteny se zany e! Tena hita fa tena mbola voa mafy mihitsy se zany ko! Ka mitsaboa tena mihitsy se ka! Mitsaboa tena se ka! Tena voa mafy mihitsy ary se ko! Hitako eto ko! Marina moa o! Ndefa veloma ary e! Ndefa veloma! Veloma ary e! Veloma e! Veloma e! Ary misaotra betsaka e! Tena mba olona ratsy saina mihitsy ny marina mafy raha ianao ty ry Zanabola. Ndry, fa nahoana? Fa nahoana no hozoninao ho voan'ny fivalanan-dra? Ndry, fa izany angaha moa no teniko teo? Ndry, fa inona indray ka? Fa angaha ianao ty olona very tadidy e? Sady izay indray mbola nampiana hoe mijanon'ika ery. Aiza no hitanao voan'ny fivalanan-dra mijanon'ika? Eii, mba sendra lasalasa foana teo koa re ny vavako ry Jaomanana a! Koa efa tsy hitako intsony koa tsinona ange izay fialana atao ao amin'ity ianao tratra trano amin'ny ora fiasana ity e! Na dia izany aza very anona dia maninona raha mba atao hoe tsy salamalama fotsiny dia izay e! Eii, efa vita re iny e! Vita inona no vita ity? K'efa vita iny! Vita inona? Fa inona marina no tena hevitrao ity e? Hevitra amin'inona indray ry Jaomanana? Fa ireny fandokadokafana sy fanindraindrana goavana ny maro ireny ka tsy tafasisika ao anatin'ireny ve ny fitsiriritana anao na fitsiriritana azy ho vady? Ka na ianao izao koa aza ve dia sahy milaza fa tsy mitsiriritra ny fisondrotam-piainan'ny maro e? Hein? Tsy ho tafasisika ao koa aza ve ny fialonana e? Zaza niara-nihira ihany nareo roalahy. Izy nifofotra nanao izay hisondrotana. Ianao lany andro fotsiny teny am-piambomboana ho sekretera mpitendry masinina teny nefa tsy hita izay teo. Nts. Dia mitady hitolo-batana ho vadiny ianao satria efa milaza fa mahavita? Hum. Ilay tseotseon'i Rico amin'izay dia tsy henatra tsy tahotra intsony fa hoe raha tsy mitovitovy amin'ny zana-bola dia tsy hanambady. Ka nahoana kosa ka? Hifidy ihany kosa ve izy ka ndeha haka an'i Njola? Tch! Za no efa sodokan'ny hoe sekretera mpitendry masinina ka dia tsy nahatahan-damba. Kinanjo. Aa! Ka tsy mandehana dia manaraka azy ihany izao ianao amin'izao kitriny izao e! Mandehana ny marina! Mandehana hoa! Allez! Allez! Arendreka aky Ka tsy ho toraka io vavy io tsinona raha tena manaraka azy eo tokoa ako. Angamba hirediredy hitosakay sy hifanenjehina eran'ny arabe ty. Iza? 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 An? Iza? Ie, ie maharenina eo re fa tsy hisy hamakian'ity taratasin'i Dadalobo zato ianao e. Tsa. Misy roa vakian'ity izy. Iza koa ny hitosakay amin'ze enao ry Zanabola? Iza hono? Tô n'iza no hirediredy? Ss! Iza angaha alika romotra no hifanenjehena eran'ny arabe? Dia izay Zanabola ve no ho lasan'ny maro dia iza no hanjary adaladala e? Ss! Marina ry anona fa misy vaovao tsara tarehy ty a! Ty mandainga. Izany e! Vakio hoe horeko. Eo no mihodingodina eo foana tsy. Henoy tsara ra. Tsy hahasoratra lava ho anao aho fa be raharaha. Fa raha afaka ianao ry Zanabola dia tongava aty amiko. Misy vaovao mety hahafaly be anao. Dia marina. Aoka angaha dia ho vataniko sao ho mampitaintaina anao. Vola ho anao ilay izy. Ny isany tsy ho lazaiko raha tsy efa tonga aty ianao sao hanjary tsy hampahita tory anao. Tongava fotsiny e! Veloma hoy Dadalobo. Hein! Hay ndray ry Andriamanitra ô, voavonjy aho marina. Vola be zany ry Jaomanana, vola be zany. Ary avadio aloha fa toa mbola misy soratra ao ambadika e. Dia eny ry Tony e, marina izany. Lasa indray aloha vakiana. Mba ilazao kely Jaomanana fa izy moa tô sekretera mpitendry machine ka misy lahy kely taizako ato vao afaka tamin'ny fianarany ka tiako ampianariny an'io asany io. Tsy hampianatra fotsiny izy akory fa izaho mahalala ny ataoko aminy. Njay ny tena ry sekretera mpitendry machine. Njay ny tena. Ssy! Aveleo eo iny aloha ry Zanabola fa ahoana izany vola be ho anao voalazan'i Dadalobo izany e? Vo, vola ahoana marina aloha io vola io e? Vola avy amin'inona aloha? Asa! Iza no mahita na vola avy any an-danitra izany na avy aiza? Fa vola izy aloha dia ifaliana. Ha! Tena faly mihitsy aho izany, marina. Tena mety ho vola be mihitsy izany satria lazainy hoe. Tena ho vola be mihitsy e! Mety tsy hampahita tory anao mihitsy. Ka izany hoa mety ho izany mihitsy, ary tena izany mihitsy kosa aloha e! Hay izany hafaliako ry Jaomanana marina tokoa. Hono hoa. Ny amin'ny ahoana indray e? Inonareo marina aloha ity dadalobo ity e? Aa, tsinontsinona izy ka! Fa zany hoe ray aman-dreny be nifankatia sy nifampitondra tahaky ny mpihavana tamin-dry tompokolahy dada sy dadabe izy taloha e! Ka inona marina aloha izany vola izany e? Nefa vola be ho anao irery fa tsy mba hoe nataony ho antsika, ho anao ry zanabola hoy izy. Ie, zay aloha no voalazany aoka. Naninona raha mba natao hoe ho anareo ry zanabola sy Jaomanana? Ity koa mampiasa saina amin'ny tsy marina eo fa tsy mahay fahaliana aloha rehefa vola. Hum. Dia ho aiza re aho zao e? Inona re ty ho ataoko ry Jaomanana? Marina raha fantatro intsony am, tena tsy fantatro amban'izay tokony ataoko mihitsy fa efa diboka hafaliana loatra aho zany, marina tokoa. Izaho kosa aloha mbola mbola ilana fandinihina lalina dia lalina mihitsy aloha izany vola be izany ka. Zanabola. Zanabola. Hum? Matory angaha ianao? Ie. Hay. Aza mbola matory aloha ianao fa tsy. Dray. Fa nahoana e? Ndao aloha hiarina hiresaka kely e. Raikako io. Fa hiresaka inona? Andao aloha hiarina hiresaka ka hiresaka inona? Ka maninona raha lazaina izay tianao holazaina no dia hiarina indray nefa ve eto am-pandriana e? Ka raha tsy miarina anie aloha tsy hita izay hevitra e! Hevitra inona no tsy hita ry Jaomanana? Olona efa ato am-pandriana ka mbola hiarina hiresaka indray ko! Ka samy hafa anie ry Zanabola ny resaka am-pandriana sy ny resaka miarina e! Ii. Hatory aho fa mirediredy eo am-parain'ny andro. Rehefa mamadibadi-kevitra lalina dia lalina mantsy ry Zanabola, ary tena nandinika mihitsy dia hitako fa nibaribary ny zava-miafina raketin'io volabe atolotr'i Dadalobo anao io. Resaka misakodina mihitsy izy ity ka. Resaka misakodina ahoana? Avy amin'ny maro ho anao samy irery izy io ny fijeriko azy ko. Fa nahoana no omeny maro vola be? Sa heveriny ho efa misy fahavoazana izy ka dia hizarazara fotsiny ny volany ho an'ny vahoaka? An? Ka hevitra mifanojo amin'ny fitsiriritanao azy ihany koa anie izany e! Ah! Hum. Hay toy izany ny hevitrao ry Jaomanana a! Tsara be! Za zao dia efa nihevitra mihitsy fa na kely na be isam-bola omen'i Dadalobo ahy dia hanokafana varotra hiasanao fa mampalahelo ahy ianao ho lasa mpibanty entana. No sady mba ho entinao hianatra ho sekretera mpitendry masinina araka ny fanirianao. Nefa dia atsimbadika ho toy izany an! Na avy amin'iza na avy amin'iza ny vola dia asa samirery tsy honako aminao. Izany no izy. Ary ianao kosa moa aza mba enti-po toy izany e. Izany e. Ka raha fantatra toy izany ve ny hevitrao momba ahy hiteny an'izany akory ahako e. Raikitra ara fa dia izay hevitrao hanokafana varotra hiasako izay no ho arahana e. Sanatria. Na handeha raha eo aza ny tata-masonao tsy himeko amin'izay vola izay ianao na ariary aza. Ary mitenena eo na parain'ny andro aza fa tsy hamaly anao intsony aho. Eh! O very elah ry Jaomanana fa mahaiza miasa. Inona re no akanjo hoentiko e? Nefa painteau lehibe soratra no azo azoko ka. Euh, fa angaha andeha ho any amin'i Dadalobo anio dia anio ihany ianao? Ie! Fa heverinao hiandry rahoviana indray aho ka? Ianao irery ve? He, koa heverinao hahita an'iza hiaraka amiko indray kosa aho ka? Ary ity izaho izany dia mba atao ahoana fotsiny? He, fa dia mba ahoana fotsiny maninona re? Fa angaha akory dia ianao tsy hiasa? Hay tokoa moa hoy aho hiasako oadray ah Zanabola. Fa maninona e? Hay moa andro tsy fiasana anio ko. Andro tsy fiasana ahoana ry Jaomanana? Andro fety. He, fetin'inona ry Jaomanana? An? Asa moa na fetin'inona ilay izy na fetin'inona fa. Toa fety anio e! Eny e! Fetin'ny maninomaninona fa tena tsy tsaroako tsara e! Io! Io laingalainganao io ihany ny any no tena tsy tantiko aminao ry Jaomanana e! Tahaky ny nilazanao tamiko ihany fa sekretera mpitendry masinina ianao no mbola ilazanao indray fa andro tsy fiasana anio a! Nefa dia vao eo izao Rakoto atsy avaratra no lasa nandeha niasa ka dia nolazainao fa hoe andro tsy fiasana anio. I Rakoto ve no lasa nandeha niasa? I Rakoto? Fa iza indray ka? Mety ho lalan-kafa no alehiny fa tsy hiasa velively. Ka dia mivimbina an'iny cartable fitondrany miasa iny izy ka no lalan-kafa? Vina izy mpivimbina an'iny raha tsy miasa ka? Aoka fa izay vao fantatro. Hay permanasa izy izany. Tena permanasa mihitsy izy izany ka. Hehehe, mba voadona indray izany Rakoto androany ko. Tsia, ianao no voadona amin'ny hevitrao ko. Ka rehefa tsy hiasa ihany ianao izany dia izao e, maninona moa fa dia makà aina tsara ato an-trano. Mba afaka tsara koa amin'izay ny manita any amin'ny rangomany anao any. Aa, iny akory efa tsy maninona intsony e. Ary izao e, ny rivodrivotra madio no heveriko fa afaka an'io tena tanteraka mihitsy. Maninona moa ry Jaomanina raha dia mitsotra ianao hoe hiaraka aminao any amin'i Dadalobo aho ry Zanabola? Fa nahoana no aholakolako ao amin'ny hoe andro tsy fiasana ny hoe permanence Rakoto hoe mila rivodrivotra madio aho hoe. Eny ary e. Aoka angaha izay teninao izay no arahana e. Sady Tsy izany ihany koa anie ry Zanabola fa dia. Dia maninona? Lalandavitra iny ve dia avela handeha irery ihany ianao nefa dia anarany ny hoe misy lehilahy ihany ato an-trano? Hum, ka dia mihevitra ny tsy hiasa intsony ianao izany an? Aha, te hiasa dia te hiasa mihitsy anie ry Zanabola e! Fa ity mibatabata enta-mavesatra ity no tena tsy tantiko mihitsy. Aa, tsy zakan'ny fahasalamako e! Raha maninomaninona eo aho anie mba hitomany ahy ihany ianao e! Marina fa angamba ratsy noho ny hafa aho nefa mba misy toetra tsy hahafozanao ahy ihany ange ry Zanabola e! Hum, ka raha ity anie ry Jaomanana e! Ty hono ka tsy misy indray izany vola atolotr'i Dada Lobo ahy izany. Inona indray izany no hanintsika? Hum? Ka atao ahoana e? Misikina indray fa izany no maha lehilahy ny lehilahy e! Zay indray ilay toky akamorana. Zay indray. Hisikina inona? Hisikina gony? Hanafintohina. Nja. Toa mitady hivadika indray izany andro izany letsy marina. Aiza koa izay andro mitady hivadika ao e? Fa mitonatonana mihitsy ianao ty ka! Inona koa izao no holazainao amin'i Dadalobo momba izany zaza tezainao izany? Izany hoe tiany hampianarinao ho sekretera mpitendry masinina hoatranao izany ka! Inona izao no holazainao? Ah, ka inona moa no holazaiko e? Eh? Tsy azo atao ny mandainga eo anatrehan'ny fotsy volo fa hahadiso an-tsoratra masina mihitsy izany. Eh, ka inona no lazainao ary e? Dia voatery mibasy maty eo aminy fa dia tsy mbola havanana loatra e! Ka dia izay ataony ataony ihany hozy ilay boky e! Humm! Ho afa-baraka marimarina amin'i Dadaloby mihitsy kosa aloha ianao anio e! Tokoa marina! Ary dia miomàna hahazo teny mavesabesatra! Humm! Ikimpiana aloha izay karavasy mihatra e! Fa amin'ny sisa no ahitsy ny famindra. Ka eny iky ry Jaomanana. Ny ny tsy nanafatra an'i Sia no ise tsy afaka amin'ny asan'i se koa. Nefa moa dia efa fantatro ihany fa tsy maintsy ho tonga aty kosa e! Ka tsy hita moa ry Dadaloby fa mpivady mifankatia ko. Sady tsy izany ihany koa re ry Dadaloby ô! Lavitra ny lalina ka dia ataony ahoana tokoa moa ny fampandeha irery ahy aty e! Eny e! E! Marina izany. Ka izy ity moa ry Zanabola a! Eny ry Dadaloby. Raharaha mikasika an-dRiko irery ihany ko. Ie, efa fantatro ihany aloha izay ko. Ie, i Tompokolahy Raboala dadaben-dRiko no nanankina an'izy ity tamiko. Izany hoe tsy omena an-dRiko hono ilay izy raha tsy rahatrizay efa bevohoka ndriko. Tokoa e! Ie! Ankehitriny anefa Ny aina moa tsy mifametra ko. Ee. Ka raha mety ho lasa tapoka aho dia tsy ho azon-driko na oviana na oviana mihitsy ilay izy ka hanjary tsy ho hahatanteraka ny hafatra eo anatrehan'ny razana aho koa. Ee. Manaraka izany koa moa tsy dia hoe mpaminany aho akory na mpahita zavatra. Fa. Fa maninona? Indro tazako toa efa manangasanga any ho any io fahasoavana ho tonga ao amin-dry Koko. Marina hoe ry Dadalobo a! Andray marina! Eh! Fa ahoana e? Eo eo hojereko ny volonao ry Zanabola. Mbay ry Jaomanina fa ianao ty koa efa olona maninona mihitsy ianao a! Olona mbola miresaka amin'i Dadalobo moa ny olona ka rebirebena eo. Eny eky ry Dadalobo. Ka avy aloha moa aho hiteny resy fa ianareo koa vola io napetrak'i tompokolahy io ho andriko. 4000 ariary. Adray! Adray marina! Nahavoa tena ry Zanabola. Dray! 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 Arahabaina marina mafy. Ary andraso aloha ry ty a! Andraso aloha e! Tena voavonjy Jaomanana. Ka inona no atao an? Ah, miankina aminao izany. Tonga dia varotra ka. Zay. Tsara tarehy sy mahafinaritra loatra. Marina moa an. Tonga izany dia izao, izao Zanabola a. Ahoana e? Paraky, sira, savony, labozia, afokafika, patsa, trondro maina, sakamalao, sakay, voatavo, mofo tapatsatroka. Kafe ranony, katsaka, voanemba, voanadredra, i, a, i. Tontonatonana atao inona koa izany varotra matoato izany? Zany ihany no tsy mba mampisaina azy. Nen'ny olona sardine, saucisson, jambon, cervelat, pâté, mofo dipaina, gâteau, rhum, divay, whisky, mortadelle, ny etsetra etsetra e, nen'ny olona mba zany. Dray, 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 dray. Ambony, ambony, ambony loatra. Avy ety ambany aloha dia miakatra dia miakatra dia miakatra dia. Fa ianao ve adala mivadika atidoha ry Jaomanana? Misy ihany ny volako nahoana no ndeha hanao varotra bokaboka? Rehefa indrindra hanao zavatra ihany dia manao zavatra tena tsara e! Tsia, Zay tsia, ihany. tsy mihitsy. Tsy maintsy manomboka amin'ny nentin-drazana ihany. Ahoana moa ny fiteny? Tsy zakan'ny teo aloha, ombako tsy mahazaka koa. Rehefa ianao no tsy mahazaka ny hitana epicerie, za mazaka. Dray. Dray izany fahasahisahiana ry Zanabola. Tandremo fa volan-drazana io ka raha tsy mahafaly azy an, mety hanjavona. Aza manao rediredin'adala ry Jaomanina fa manafintohana. Izay ela be izay ny vola tsy nanjavona teo amin'i Dadaloboka izao no hanjary hanjavona tampoka eo. Za anie no hitantana ka ho hitantsika eo izany hanjavona izany e, ho hitantsika eo e! Ianao no hitantana? Izaho? Ary za amin'izany mba mpaninona? Mpitahan-damba sa mpitahan-jiro? Ka ianao efa milaza fa tsy mahazaka ka! Ny olona mitady hisondrotra, ianao mitomany hipotetaka. Ka ho henjana ny lalao raha izany ka! Ka dia izao ny izy e! Sasao roa mitovy tsotra izao ny vola. Ganagana mandro amin'izay an! Samy manao izay saim-pantany. Mazava? Eh cher Jaomanany, vola niombonako taminao angaha? Raha tsy rangotiko eo ny vavoron'ity misongasonga io gôko eo. Ah, tsy rangotina, tsy rangotina hoe? Eh, eh, rangoty! Saingy mahita an'i Dadalobo eto angaha ianao ka dia manao be sandry amiko fotsiny eo? Roa rahalahy ny fiaim-bery maina fotsiny anie ry Zoro izay resakareo rehetra teo izay e! Eh! Ndry! Tsy navelanareo hanohy ny teniko hatramin'ny farany aho fa notinapakareo. An! Fa mbola misy inona ry Dadalobo a? Misy tohiny ny tenika, ok hitandrina tsara an! Tsy voalazako Jaomanana. Henoy kely fa ity no angamba tsy dia ho tsara faneno loatra ho anareo. Fa ahoana re? Omeo an'i Zanabola hoy tompokolahy ny vola efatr'alina rahatrizay efa bevoka izy. Nefa dia mbola misy fepetra. Raha toa ka hitanao fa mifankatia sy mifanara-tsaina izy sy ny vadiny amin'izany fotoana izany. Fa raha tsy izany kosa dia aoka ianao no hitantana izay hahasoa manokana ny zaza aterak'i Zanabola. Tapitra ny hafatra. Ka hono hoa, hanontany kely anareo aho, nanaja ny fepetra voalazan'ny mpanome vola ve izay resakareo roa teo izay? Ka i Jao Manandoza io ihany anie tsinona ry Dadalobo no manabe saina amin'ny tsinontsinona eo e! Mafy loatry ny lonoro mihitsy anie izy io e! Io, io, io vavan-dozan'io ihany kanjo ry Dadalobo no mazàna mila haravan'ny mariazinay a! Ary rehefa ny olona angamba no manifinify molotra, manify ambamin'ny atidohany koa. Manify atidoha ka ny nalaina ho vaty? Nahita ny manify molotra ity latsaka ambanin'ny poketra ka eo vao manabe sermonina eo. Eny e! Ka inona izao no totalin'izany rehetra izany? Inona? Tsy mifanara-tsaina. Vaky ho azy izao ny didim-pitsarana. Mandehana mody fa foana ny tolotra. Mifona re ry Dadalobo fa diso ô! Hifanara-tsaina amin'ny vadiko re ahy marina e! Aza manana. Aoka re ry Dadalobo fa fombanay ihany koa anie io mifamalivaly kely io e! Tsoriko aminao fa tena tia an'io vadiko io mihitsy aho anie e! Zanabola. Io varotsika satria fantatro fa fangorahanao ahy zany ka ze tianao hitantanana ny varotra de ekeko amin'ny foko manontolo e. Eny ary e! Za koa anie mbola manan-kevitra ny hampita anao amin'ilay fahaizana irinao ananana iny e! Eh, hanao an'izany ihany moa ka ela. Ianao ry Zanabola a! Oka kely tsy hihevitra fa anao irery ny vola. Marina fa ianao no notolorana, nefa hety ho bevoka ve ianao raha tsy teo ny vadinao? Hum! Ise kosa ry Jaomanana a! Fantatro fa tsy mbola tena secretaire mpitendry machine mihitsy se! Ee! Ka mianara mafy ho tena izy. Zay ihany! Eh! Reto ary ny, reto ny vola eh! Adrey! Ary tô misy fotsy tokana ny volon-driko ry Zanabola? Sa ny masoko no manoroa? Marina hoe ry Dadalobo? Marina ve? Aiza hoe izany? Jereo hoe ry Jaomanana, tena misy tokoa ve? Veta ry Zanabola! Oay! Tanteraka daholo izany ry Jaomanana, tanteraka daholo. Inona no tanteraka e? Aa! Izay ihany no mahalala azy fa dia misaotra anao betsaka ry Dadalobo a! Ary nga secretaire mpitendry machine ô! Sekretera mpitendry masinina. Nosoratan'i Vahandanitra. Andrenesanareo an'i Clotilde. Rahety. Aimé. Tsilofo José ary ny mpanoratra. Mpandray feo. Aribert Rakotovao. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Félix Ramanantsoa.